zakao ze sotoneo ty fotomany torovandrova tsentosento se silany tsy miafina minao inzao fa te hitrotra andany tendrinao tsaroko mafilotra fa ny kapoka avy aminao tsy maintsy sotroina razonao atao mba satriko soloina anefangotingoty any zany fa misitrakao irery anye jesono atao mihaliangaviko anao jeso malala tolorihery ambatsy isalasala fa iantorakeo antratranao no hitalao sy ahaizako miatrikaly vaova fitiavana mandraky zatoko no nitiavana urai latito tina maliai arakani utaku pepianjanau si mamindraku fitiavana mandraky zatoko no nitiavana uari latito befianjanau si mamindraku tiaku mamiku yanau Jehovah sambatrao cetikao pamanana anau andiku tutiku yanau lupianji sauti satianau tiai talu Fadenilla zanau nilapanau si anterire fatena si campu nuni lanzanauku niziugaku tiaku mamiku yanau Jehovah sambatrao cetikao pamanana anau andiku tutiku yanau lupiandiai sauti satianau tiai talu
maniku yanao Jehovah sabatrao cetikao pamanana anau maniku tukiku yanao mupiandiai sauti satianao tiadalu sauti satianao tiadalu sauti satianao tiadalu sambatra itsika riavana manana ny tompo zay tia atsika atrizay araka mivolazany soratra masina fa izy efa tia atsika dia tia atsika hatramin'izay fetiny ireny androany tsy azo atao ny mandingana izany fety zany fa zao tontolo zao ary mahatsiaro azy indrindra moa isika zanak'Andriamanitra dia miaraba manokana ireo reny mpianakaviana rehetra izay nahatratra izao andro an'io zao hoe soratra masina hoe sambatra zay rehetra matahotra ny Jehova dia zay mandeha amin'ny lalany fa hoaninao tokoa ny asan'ny tananao sambatra sady ambinina ianao ny vadinao dia tahaka ny voaloboka mahavokatra ao amin'ny tranonao ary ny zanakao dia tahaka ny zanak'oliva manodidina ny latabatra ao tretrika tokoa ny rainy rehetra fa isika rehetra dia samy miara ioby an'Andriamanitra kalaza an'Andriamanitra noho ny amin'ny fitiavany atsika ka mbola nato izao atsika voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany masina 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 Jehova tompony maro enky mivoninah ny tany rehetra amen. Ny salamo fa 4:100 no anoizatsika izany fankalazana sy fanomezam-boninahitran'Andriamanitra zany ary aorinan'izay dia ny firana voalohany ao amin'ny firana protestanta. Rehefa hitatsika ny salamo fa 4:100 dia raha tsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy isika rehetra ny tokantrano rehetra any ny tompo omba tsika tsirairay ary ny fahasoavany ahenika ny tokantranontsika rehetra na ny eto an-tanindrazana na ny any ampitan-dranomasina rehetra rehetra izany. Amin'ny anaran'i Jesosy andeha misaoran'i Jehova ianareo rehetra mpanompon'i Jehova zay mitoetr'alina ao an-tranon'i Jehova manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina ka misaoran'i Jehova hitay anao avy ao zionany Jehova mpanao ny lanitra sy ny tany amen. Andriananary masina indrindro ny anjelinao zay mitoetra aminao dia mifamaly hoe masina indrindra telo zay iray. Andriananary masina indrindro ny aina samy mankalaza anao ny zava-mananaina rehetra samy mame voninahitra anao izay rehetra ihany koa dia ankalaza ny anaranao. Andiny voalohany fahatelo ary ny fahadimy no ataotsika amin'izany hira voalohany eo amin'ny firana protestanta izany.
masina indrindra raha indrika ivavaka isika rehetra samy anandratra amin'ny fotsika ampandohalika amin'ny fotsika eo anatrehan'Andriamanitra tompony maro voninahitra ho anao ry Andriamanitra tomponay sy mpanjakanay eo lay Andriamanitra ambony fitoerana fa ambany fijery lay Andriamanitra masina indrindra dia rainy voary rehetra dia rainy velona rehetra ankalazanay amin'ny fonay fa ianao lay Andriamanitra tsy manam-paharoa hatrizay ka ho mandrakizay lay Andriamanitra tsy miova na amin'ny hery na amin'ny fitiavana fa rehefa tia dia tena tia tokoa mbola nanome tombonandro anay mbola nanome tombonam-pahasoavana namindra fa aminay ka nahatraranay amin'ity androany ty Andriamanitra tsy mba manetsy tadiny fa naniraka an' Jesosy zoko malalanay niara-dalana taminay nampaheranay mandrakariva niara nitondra amin'ny mavesatra taminay ary nilanja ny zioka zay nizogainay miondrika eo anatrehanao zay na dia olombelona ihany aza miantso ny anaranao mino zay fa hoenoinao zay ary horaisinao ny vavaka sy ny fanatitra rehetra zay asandratra amin'ny fonay rehetra ireto na dia tsy tahaka ny an'ny anjely azy zany fa ny anjely ao an-danitra ao rehefa mideranao amin'ny feo tsy haitonono ny olombelona tsy takatry ny fisainanay fa na izy aza noho ny amin'ny fahamasinanao manarona ny tavany amin'ny elany ary mirondrona tahaka ny ranomasim-beny fiderany fa ny anay tompo amin'ny fomba ny olombelona ny fomba nay malagasy raha misy ray aman-dreny mandalo mipotsatroka miondrika manofa hofatanana raha mandalo ny lehibe zany ny faratapony amin'ny fahamezam-boninahitra na izany ary nefa tsy mendrika ny fahamasinanao akory satria fomba ny olombelona fa ianao Jesosy tompony efa niteny fa ny olona zay noforon'ny tananao dia hanambara ny fiderananao ka zay mba vokatry ny fonay iarahanay eto iarahanay isa-tokantrano dia ataonay amin'ny fonay ho fiderana ny anaranao ka raisy ho voninahitra ny anaranao manao hoe masina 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 Jehova tompony maro enky ny voninahy ny tany rehetra amen petraka ianareo rehetra rehetra dia mbola ampitombonao amintsika rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raisy Jesosy Kristy tompo ary misaotra an'Andriamanitra isika noho ny amin'ny izao tambanjotra serasera ahafahantsika rehetra mifandray tsy mampisy elanelana na fahalavira tany dia tsy ny eto an-tanindrazana ihany no entika izany afisaorana izany fa ny maneran-tany mihitsy ny kontinanta rehetra zay misy ny fiangonana FPVM sy ireo kristianina zay manaraka izao fandaharana izao tonoana manokana ny avy any Kanada izay alina tena alina zao any kanefa dia miaro tory no izao fandaharana zao ary amin'ity androany ity ny hitondra ny tenin'Andriamanitra amintsika mianakavy dia ny ray aman-dreny avy any Kanada dia i pasteur Nito moa no fetsotsika azy fa tsy dia anarany loatra le pasteur Nito
fa zay mifetsona azy fa ny anarany a dia rasoa fanoarana Joanito na iniry rasoa fanoarana zay no fiantsona azy indray a ka dia izy no itory ny tenin'Andriamanitra amintsika ka mialohany hitondrana izany tenin'Andriamanitra izany a dia ataontsika ny hira fahaenina ny teninao Jehovah Ray Mahery zay nomenao anay dia teny tsara sady mampahery ka mampifaly ny fonay mampifaly ny fotsika ny tenin'Andriamanitra hitsangantsika rehetra andray ny tenin'Andriamanitra. Anaty mitondra aina vaovao hitana ny finoana tsy mifaty ka akato ny didinao soratire ovelonao anaty mitondra aina vaovao hitana ny finoana tsy mifaty voninahitra ny hoanao Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina. Ilay Andriamanitra ambono ny Andriamanitra rehetra. Misaotra anao amin'izao ora 7 taona izao fa mbola mena tombonandro fahasalamana, mbola afaka andre ny teninao indray. Faly indray Jesosy raha nofidinao hitondra ny teninao amin'izao ora 7 taona izao. Amin'ny vahoaka anao izay mandeha an'ity toroteny ity indray amin'ity anio ity. Mangalaka aminao Jesosy mba hiteny aty anatiko, aleoka izay tianao ambara no voambara amin'ny vahoakanao tsirairay avy amin'ity androandroany ity. Dia mitenena Jesosy fa vonona iainanao izay mpanomponao. Dia amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ry avy malalo amin'ny tompo dia faly indray ahako mitondra ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity. Misaotra azy manokana satria mbola nifidiny mba hitory an'izany hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra amin'ny alalan'izao fitoriana ny tenin'Andriamanitra izao. Iarahantsika malala koa moa fa ity androandroany ity dia andro entsika hankalazana ny fetiny reny. Koa ny voalohany dia miaraba ny reny rehetra izay tratran'izany fotoana izany. Tsy songaina ilay izy fa dia izay reny rehetra dia arabaina amin'ity androany ity, na ny reny adala na ny reny endry dia arabaina daholo izany rehetrarehetra izany satria misy koa ny virjiny endry, misy koa ny virjiny adala. Mety ao koa misy oreny atsoatsy, izany hoe izay zatovo vavy izay mitondra voka rehetra dia oreny izy atsoatsy dia miaraba any reny rehetra tsisy akanavaka. Zay ny ela, zay ny fohy fa dia iroso amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Zany tenin'Andriamanitra zay
hozaraina amintsika zany androany dia izay hitantsika ao amin'ny Zefania toko faharoa dia ny andininy fahaenina ihany no vakitsika ao anatin'izany tenin'Andriamanitra izany. Zefania toko faharoa ny andininy fahaenina no vakitsika ao anatin'izany. Rehefa hitantsika dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary ny any amorontsiraka dia ho tonga tany fiandrasan'ondry izay misy zoy fialofan'ny mpiandrondry sy ho valan'ondry amanosy. Manamasina anay amin'ny famarinana fa ny teninao no famarinana. Izay tenin' Jesosy izay tenin'Andriamanitra izay indray ry havana no tonga amintsika amin'ity androany ity izay hoentina ho toriana aminao, ho voaboasina aminao ny tiany Jesosy ambara indray amin'ity androany ity. Mariako fa rehefa mitondra ny tenin'Andriamanitra dia tsy misafidy hoe inona ny tenin'Andriamanitra andeha ho toriako, fa mivavaka araka ny fomba antsika dia makateny dia iteny io nomeny Jesosy ho antsika tsirairay avy izay mandray ny tenin'Andriamanitra androany. Ry havana, Andriamanitra dia tiatsika. Zany natonga nazy nanolotra ny zanany lahatokana nomeny atsika mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Zany hoe ny ao anatin'ny sain'Andriamanitra sy ny ao anatin'ny fon'Andriamanitra dia ny fitiavana atsika olombelona mba hanana ny fiainana mandrakizay. Ka izany no mahatonga azy isan'andro mampiasa ny mpanompony mba hitondra n'izany teniny izany. Ary zany tenin'Andriamanitra izany dia na le tenin'Andriamanitra manintsy an'ilay mpanompony na zay olona tiany hofidiana sy olona mba tiany hovonjena dia tsika tsirairay avy izao, na izy manoro lalana na izy mananatra. Zany hoe ny hevitr'Andriamanitra dia mba hitondra anao, higide anao ho tonga hatrany an-danitra amin'ny alalan'izany fomba fitenenany maro samihafa izany, na avy amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra, na avy amin'ny alalan'ny nofy, na avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay vakinao, avy amin'ny alalan'ny teny rehetra izay eninao. Ety amin'izao tontolo izao ny bio an'Andriamanitra dia mba hahatonga atsika tsirairay avy ho tonga any an-danitra. Tsisy afa-tsy izay ny bio an'Andriamanitra mahatonga azy mampiasa olona marobe, mampiasa mpanota tahaka anao mba ho tonga any an-danitra. Araky ny tenin' Jesosy alohan'izy ny ala tety amin'izao tontolo izao hoe ray mba tiako ho any amiko zay rehetra nomenao ahy, mba hita ny voninahitra zay nomenao ahy. Tian'Andriamanitra mihitsy tsika mba ahita an'izany fiadanana any an-danitra izany, tia hita an'izany voninahitra zay omen'Andriamanitra any Jesosy zany any an-danitra any. Ary tsy any an-danitra ihany anefa no tiany ahitantsika an'izany, fa de ny ety an-tany dia tian'Andriamanitra ahita an'izany sika. Ka zany natonga an' Jesosy niteny amintsika androany fa hisy toerana anankiray hanangonany atsika reo ondry sy reo osy reo mba ho angonina. Ka rehefa ho avy Jesosy dia aka an'ireo ondry izay nangonina ireo izy. Zany no sitrapon'Andriamanitra, zany no fanirian'Andriamanitra, zany no etaetan'Andriamanitra amintsika tsirairay avy, ka mampatonga azy manao ny fomba rehetra mba hamonjena sy hamonjena anao. Eny indraindray tsika maheno tenin'Andriamanitra mety mandona, mety mahery, de kivikivy, de ohatran'ny malaindraina, ohatran'ny manontany ihany hoe fa ahoana ihany ary Jesosy, fa maninona an'izany foana ny teneninay. Indraindray tsika nefa dia mandre teny tena mahafinaritra mety amintsika, teny fitahiana, teny fampanantenana, de velombelona koa ny fotsika, ny finoatsika, dia maheritsika
ao anatin'izay zany hoe zany rehetrarehetra zany dia tenin'Andriamanitra daholo na le teny tia anazy ianao nidina tetỳ amin'ity tany ity dia nomen'Andriamanitra hoe eny ary Satana any tany ianao reny daholo izy reny alefako any tany daholo 70-80 taona omeko anao ataovy zay moyen rehetrarehetra ataovy moyen rehetrarehetra zay fomba azahoanao azy ireo fa zay tsy anao dia anahy dia samy niady amin'izay zany Andriamanitra sy ny devoly mba ahazo an'ireo izay hoe anjely ireo dia isika olombelona izany hoe isika olombelona reto zany ny fahazoako azy dia efa nisy tany an-danitra tany niainga tany zany tsika fa alefa ety amin'ity tany ity 70-80 taona mba ho sivanina hoe iza tokoa no tena olon'Andriamanitra, iza tokoa no tena ondron'Andriamanitra. Ary zay nampatonga ny tenin'Andriamanitra teo ho angoniny amin'ny toerana anankiray ny tena ondron'Andriamanitra ary akazy izy amin'ny fotoanany dia samy amin'izao fotoana izao zany dia miady Andriamanitra sy ny devoly fa mahasamihafa azy mampiavaka azy dia Andriamanitra tsy manery ny olombelona, tsy manao tery vaimanta hoe inoy aho, fa miandro ny olombelona kosa, miandro ny fanapa-kevitra olombelona kosa hoe manaiky anao zay Jesosy anompo anao zay Jesosy, eo anao natao hoe nateraka indray. Fa zay olona tsy nateraka indray zay manaraka ny devoly dia any devoly zany izy amin'izay fotoana izay, zany hoe mandritra ny 70-80 taona dia sivanina ny olombelona ety amin'izao tontolo zao ety iza no manaraka an'Andriamanitra, iza no manaraka ny devoly. Fa ny devoly dia manao amboletra izy araka ny tenin'Andriamanitra. Raha vao mahita irika kely fotsiny izy ao anatinao ao dia iny izy fa misisika, tsy fomba an'Andriamanitra ry havany zany. Andriamanitra dia mbola mantondona eo am-baravaran'ny fonao eo izy, zay izy vao miditra. Raha manaiky ampidirinao izy dia hiary sakafo aminao ao izy, hiaraka aminao ao izy, fa tsy manao amboletra Andriamanitra. Zay ry havana, matsara ny ty Andriamanitra izay tompotsika tsy manery, tsy manao amboletra. Fa ny devoly dia mitady zay arapany isan'andro izy, ka raha vao mahita irika izy hidirana ao anatinao dia manararoatra izy, ary rehefa azony ianao dia ataony taingombozina ry havana. Aiza manaiky ataony devoly taingombozina, fa manekehana Andriamanitra izay mandondona miangavy mitady anao isan'andro, tsy manao amboletra Jesosy fa manambitamby. Ary Andriamanitra dia tea mianao ny fiadanana, Andriamanitra dia tea mianao ny fahasambarana, satria tiany ianao hahita an'ilay voninahitra izay efa nomeny ray anazy, izay mbola tsy hitanao tamin'izany, satria norombany devoly le izy, norombany devoly le izy, dia nanao an'izay fomba zay Andriamanitra mba amonjena sy anivanana hoe iza tokoa no tena an'Andriamanitra ary iza no ho an'ny devoly. Dia nanao ny fomba rehetra, nanao moyen rehetrarehetra koa Andriamanitra mba handresendahatranao, mba amonjenanao raha mety ianao. Ny profony zany dia araky ny voalaza teo ambolohany teo dia hozy izy hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay. Andriamanitra tamin'ny voalohany dia nampiasa ny heriny rehetra, nampiasa ny fitaovany rehetra, zay rehetra nananana dia nampiasain'Andriamanitra mba amonjenanao. Mbola manankely zany amin'izao ora sy fotoana izao, satria Andriamanitra
dia fantatritsika fa Andriamanitra dia ray, Andriamanitra dia zanaka, ary Andriamanitra dia fanahy. Tamin'ny voalohany Andriamanitra amin'ny fomba itadiavana antsika io azavaiko. Tamin'ny voalohany Andriamanitra dia nifidy mpanompon'Andriamanitra tetỳ amin'izao tontolo izao, ry Mosesy, ry Abrahama, mpanompon'Andriamanitra maro isan-karazany. Nitenenan'Andriamanitra ny vantana mba hanangonana ny ondry, hitoriana ny filazantsara, hitoriana ny fanjakan'Andriamanitra, hanambarana zany fahatsara'Andriamanitra zany tamin'izany. Dia nampiasainy ireny mpanompon'Andriamanitra ireny. Andriamanitra ny vantana mihitsy no niteny tamin'izany. Indrisy nefa fa dia mafilofona ny zanak'olombelona, na dia nanao ny moyen rehetrarehetra, fomba rehetrarehetra ary Andriamanitra dia nanao ny fanaofona ny zanak'olombelona. Dia nampiasain'Andriamanitra indray ny fitaovana faharoa izay nananany Andriamanitra telo izay iray azy, dia ny ranoray ny zanany tetỳ amin'izao tontolo izao. Rehefa ny ranoray Jesosy Kristy, dia niazo izy tsy nandray azy. Ny rano tetỳ na dia nanao fahagagana maro be ary Jesosy, na dia nampiseho Andriamanitra azy ary Jesosy, dia misy any no tsy nino, misy any no tsy nandray an'izany rehetrarehetra zany fa dia fantatritsika ny hafarany, fa dia nombona indray Jesosy teo amboniny azy fijaliana. Noheveriny devoly anefa fa izay ny fandresena, fa diso hevitra izy fa nitsangana ilay Jesosy tsika, nitsangana ilay Jesosy tsika, nitsangana tamin'ny andro fahatelo izy nandresy indray ny kristianina, velombolo indray ny kristianina. Ary alohan'izy niala tetỳ amin'izao tontolo izao, dia hozy izy hoe tamin'ny mpianatra hoe zah hiala etỳ amin'izao tontolo izao fa ho any an-danitra ako, fa anareo amin'izao omeko anareo ny fanahiko, omeko anareo ny fanahiko, ary zay rehetra ataoko dia zay ataonareo koa zay zavatra, ary anao mihoatra lavitra noho izany ary ianareo. Ny fanahy masina ny fitaovana farany ampiasain'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana izao. Zay ilay Andriamanitra ray, zanaka, fanahy masina. Zany mahatonga antsika amin'izao ora sy fotoana izao no miteny hoe efa akaiky ny andro farany. Efa akaiky ny andro farany satria efa ao anatin'ny andro ny fanahy masina zany tsika amin'izao ora sy fotoana izao. Tsy misy andro akoatra izao tsony, tsy misy événement akoatra izao tsony zany fa andro ny fanahy masina izao. Tapitra ny moyen rehetrarehetra eo anatin'Andriamanitra ny alany menina mba hamonjena, mba hamonjena anao. Akoatry ny sinina rehetrarehetra izay lazainy ny Baiboly fa hoe efa akaiky izao farany izao. Fa misy moko manko tenenina ny olona amin'izao fotoana izao, efa akaiky ndre ny farany dia efa ela be izy zany efa niteny zany, efa niteneny zany, efa oviana no teny hoe akaiky ny farany. Oui, raha tena mieritreritsika ry havana, satria tsika olombelona koa nomen'Andriamanitra saina. Ny olombelona dia saina vatana fanahy, zany hoe manana saina heritreritra, na dia mety misy olona tsy mino an'izany Baiboly zany ary, fa raha maheno kely fotsiny azany fanazavana izany dia raha mba misaina kely fotsiny dia tena afaka mieritreritra hoe tena efa akaiky tokoa ny farany. Ilay farany nefa tsy fantatritsika, na Jesosy ary tsy malala azy, fa ny zavatra fantatra fotsiny dia hoe efa akaiky lay izy, tena efa atombotra, satria tapitra ny fahefana rehetra, tapitra ny fitaovana, tsy ny fahefana rehetra, ny fitaovan'Andriamanitra rehetra izay ao anatiny ray, zanaka, fanahy. Tapitra io fa ho avy amin'izay a Jesosy, satria vita ny alanenina izay nataony. Vao tamin'ny herinandro tsika ny natsiaro ny latsahan'ny fanahy masina tamin'ireo apôstôly, ary hoy ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 4:12 ny 7:10 manao fa raha tonga ny fanahy famarinana dia izy no hitaridalana ho amin'ny marina rehetra, fa tsy teny ho azy izy fa izay horeny dia ho lazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Ry havana, Jesosy efa tsy ety amin'izao tontolo izao intsony, fa ny fanahy masina no irany aty anatintsika. Tsika amin'izay no ataony fitaovana, anao izay asa rehetrarehetra nataony, ary anao asa mihoatra noho izany,
inona moa ny asa nampanaovan'Andriamanitra atsika ry havana? Anambona ny ody, hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra, izay rehetra mino dia tokony amin'izao anao an'izany asa izany amin'izao andro farany izao. Fa maika Andriamanitra, tia hamonjy ny olona Andriamanitra, tia hanavitra ny olona tsirairay Andriamanitra, tia hiala nenina Andriamanitra, ary tsy tia hientsony izy hoe tsy heninay izany feonao izany Jesosy efa naheno daholo tsika rehetrarehetra, ary tsy tonga izany faran'izany, ary raha tsy efa naheno ny olona rehetra fa Jesosy Kristy no tompo sy mpamonjy an'izao rehetrarehetra zao. Fa rehefa tonga ny fanahy fahamarinana io, zany hoe rehefa tonga io Andriamanitra ao io, dia io Jesosy io no hitari-dalana anao amin'ny marina rehetra, satria Andriamanitra dia fanahy. Zany hoe rehefa tonga ao anatinao Jesosy dia hitarika anao amin'ny marina rehetra izy. Ary maninona izy manao an'izany? Satria efa tsy ety amin'izao tontolo izao intsony izy, fa isika no ety amin'izao tontolo izao ampanaoviny an'izany asa izany, ka anatanteraka n'ilay teniny teo hoe angony ny ondry, angoniko any amorontsiraka ny ondry, any ny anangonako azy. Zany zavatra ho avy le zavatra, efa akaiky le izy. Zany morontsiraka zany ry havana, raha ny fijery azy dia toerana tsara indrindra, zay ny ten'Andriamanitra zay tia nambara amintsika androany. Fa fampatsiahivana, fampieritreretana ny zavatra rehetra nambaran'Andriamanitra teo aloha teo, fa 70-80 taona ianao mandalo ety. Ary ny olona mandalo arak'le teo dia mbola misy olona miteny tondray voandalana, fa ety ianao tsy mitondra voandalana izany, tsy afaka mitondra voandalana ianao, fa tonga tety amin'izao tontolo izao anao tsy mitondra ninina, miverina any amin'Andriamanitra ianao, tsy mitondra ninina. Ary raha very ianao dia makany amin'ny devoly ianao, tsy mitondra ninina. Zay ny tena zava-doza indrindra ry havana. Koa ry havana, inona mahafatifaty ianao ety amin'izao fiainana izao? Ny tenin'Andriamanitra koa ary mbola miteny raha azonao daholo ary zao rehetrarehetra zao ka very ny fanahinao, dia inona ny dikan'izany? Tsy afaka hitondra ninina ianao. Mitarika anao misarika anao androany mba hifidy ny fiainana, mba hiainao an'ilay Jesosy mandondona eo ambaravarany fonao. Rehefa ela izy nandondona eo fotoana mety androany, ampidiro ao am-ponao izy, fa tiany angonina eny amorontsiraka itsika tsirairay avy. Zany morontsiraka zany ry havana dia toerana tsara indrindra, toerana anaovana vakansa, toerana hialana sasatra, toerana misy ny kalma, toerana misy ny fahatsarana na fijeriny maso, na misy zavatra ny tsara indrindra ny morontsiraka. Ary matetika ntsika olombelona rehefa mba meritreritra andeha hanao vakansa dia mba hanao vakansa eny amorontsiraka e. Ny dikan'izany dia hoe andeha hanao vakansa any amin'izay toerana mba tsara, misy ranomasina, misy zavaboary mahafinaritra, misy vorona, zany hoe le tena tsara indrindra. Zany no faniriany Jesosy amintsika tsirairay avy, angonina amin'izany toerana zany. Ny tian'izany ten'Andriamanitra zany ambara ry havana. Dia ny ety an-tany ianao dia tian'Andriamanitra anana fiadanana, tian'Andriamanitra angonina ao anatin'izany toerana izany, tian'Andriamanitra anana fahasambarana alohan'ny alanao eto amin'ity tany ity. Ary rehefa afaka eto amin'ity tany ity ianao, na dia tsy mitondra ny ninina ary, dia fahasambarana any an-danitra any, fiderana maro isan-karazana, ary tsy miasa loha, tsy mitaitaina, tsy miay amin'izao fiainana izao ntsony ianao rehefa tonga any an-danitra any. Zany ry havana ny tombony rehefa miala eto amin'ity tany ity ianao, ahitan'izany voninahitr'Andriamanitra zany, ahitan'izany zavatra nomeny ny ray ny zanany zany. Koa manintona anao mba hijanonao anatin'ny vala izay tian'Andriamanitra anangonana antsika tsirairay avy, dia any amorontsiraka izany. Ao anatin'io morontsiraka io, ao anatin'io toerana io no ahitanao ny fahasambarana miaraka amin'Andriamanitra. Fa raha miala ao anatin'io morontsiraka io ianao dia tsy ahitan'izany fahasoavan'Andriamanitra izany alohan'ny hatongavan'i Jesosy. Fa ny olona izay te ahita fiadanana, ny fahasambarana miaraka amin'Andriamanitra, dia mila mijanona ao anatin'io vala, dia ilay vala anankiray natokan'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy amin'ny andro fahatongavany
mba andraisany atsika amin'izay ora sy fotoana izay ao anatin'ny valy io riavana no mahatsara anao. Andriamanitra dia mihevitra anao isanandro. Andriamanitra dia mihevitra ny olony, mihevitra ny mpanompony, mihevitra ny ondriny, mihevitra ny vahoaka n'Andriamanitra tsirairay zay tena mino azy, zay tena nandray azy araka ny tenin Jesosy, fa zay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia mandovo, ary rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia afaka manana ny fahefana rehetra ao an-tranon'Andriamanitra. Inona ry havana no tedavitsika mihoatra an'izany. Ny ety amin'izao tontolo izao dia fitaka taon'ny devoly, mandalo 70-80 taona, mety 70-80 taona koa ianao ny adana, mety amin'ny andro fahefanan'ny fiainanao fotsiny ianao mety adana. Nefa raha miadana ety ianao very ny fananao, inona dikan'izany? Ny torohevitra aminao ry havana dia mangataka aminao androany Jesosy, mijanona foana ao anatin'ny vala zay misy anao io. Rehefa nino an Jesosy ianao dia aiza miala ho tsody, maneke ho taritiny, maneke ho andrasana. Fa rehefa tsy manaiky ho andrasana ianao dia lasa mivoaka ny vala indray, dia lasa ondry very ianao. Na nio sy ary havana dia nasian'Andriamanitra niaraka tao anatiny io satria tamaraka le tenin'Andriamanitra teo dia navondry ny tao ny osy sy ny ondry. Fa zay rehetra mivoaka ny osy zay tafiditra zany dia automatika ohatran'ny voasary ny ondry ao izy dia tsy hita fa lasa voavonjy. Zany hoe zay olona rehetra voatahiry ao anatin'ny valy io alohan'ny atongavan'i Jesosy, rehefa tonga izy akazy dia ho voavonjy. Fa zay olona rehetrarehetra zay mivoaka ny valy io dia zay natao hoe ondry very. Ka reto mpiandro ondry zay efa natokan'Andriamanitra mba hiandry azy ireo dia zay no asany hitady andreo foana. Ka raha ohatra tonga ny fotoana ka tsy ao anatin'ny valy ianao, na dia efa nanao ny asany ary ny mpanompon'Andriamanitra, na dia efa nanao ny asany ary mpanompon'Andriamanitra zay natokan'Andriamanitra hiandry ny ondry ireo, dia ho very ianao. Ho lany andro ianao, ho lany andro zay efa nanomponao n'Andriamanitra, ho lany andro zay efa niaretanao nijanona tao anatin'ny valy io, fa nihevitra atoranao, nihevitra omenanao amin'izao raha sy fotoana izao dia mijanona ao ambala mandra-pahatonga an Jesosy. Meteza andrasan'ny mpanompon'Andriamanitra, meteza andrasana ao anatin'io vala io mandra-pahatonga ny Jesosy. Ary rehefa ao anatin'io valy io ianao dia mila mitory ary miandro koa ianao andreo osy izay miaraka aminao ao ambala ao. Ka zay le adidy sy baiko nomen'Andriamanitra anao mba hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra. Amarana anazy dia mangataka anao Jesosy. Raha tia anazy ianao dia hoy izy hoe fahano ary niondriko. Raha tia an Jesosy tsika dia hoy izy hoe andraso ary niondriko. Voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery any mankasitraka indrindra Tompo. Alleluia. Amen. Dia misaotra ny ray aman-dreny mpitandrina ny to isika ny amin'izay afatrafatra lehibe zay nomeny antsika izay. Fampandiniana ho antsika rehetrarehetra zany, fa zao ny tsarovinao ry havana, tsy any amin'izay overinao misy fiadanana no misy fiadanana, fa any amin'izay hitantanan'Andriamanitra anao ka isehony aminao, fa eo amin'izay fanatrehan'Andriamanitra ihany no misy fiadanana na aiza naiza. Ka anjarantsika no misafidy araka an'izay nambara ny mpanompon'Andriamanitra teo, andesika samy hitondra ny tenantsika, samy isaina, samy hevitra ny momba antsika ny ao amin'izany tenin'Andriamanitra zay nambara tamintsika zany hoe mba aiza ho aiza ao amin'izany no misy anao amin'izao fotoana zao. Any ivelan'ny vala sa efa ao anatin'ny vala ve, efa ao an-danitra ve sa mbola ety ivelan'ny lanitra?
anjarantsika no misafidy fa Andriamanitra tsy manery ka manontany anao ny Tompo fa efa nomenanao fiainana sy ny fahafatesana, anjaranao no mifidy anana fiainana dia ho velona mandrakizay eo amin'ny Tompo sa hifidy fahafatesana dia fifaliana vetivety tsy maharitra. Aiza ny lanitra ianao ry zanak'olona, momba efa tafiditra ve sa ao ivelany? Aiza ny lanitra ianao ry zanak'olona, hevery zay toetrao mba amin'ny asanao. Hira fahenina amby 770 amin'ny firana protestanta no ataotsika afahantsika mandinika tsara izany tenin'Andriamanitra izany. Tena mitenena mihitsy amin'ny fonao sy ny fananao araka ny tenin'Andriamanitra, midira ao amin'ny efitranonao mangingina. Sainy zay misy anao amin'ity androany ity dia tapao ny hevitra samy mitondra ny tenany, fa zay manatona ho ny Tompo tsy mba ho laviko mihitsy izy. Andiny voalohany sy ny fahadimy no ataotsika dia hitsangantsika rehefa avy eo hira fahenina amby 770 ao amin'ny firana protestanta. Mitsangany ianao raha tamin'ny fonao tokoa nanaovanao izany dia miondrea manatona ny Tompo fa ho Jesosy hoe manatona ianareo izay miasa fatratra sy mavesatra entana, izany me ianareo fitsarana ary raha manaiky ianareo androany fa izany Tompo sy Andriamanitra reo dia ianareo koa no atsoiko hoe oloko ondry fiandriko. Jesosy io miondrika izay manoloana ny teninao, fa Andriamanitra ianao nefa dia miazakazaka midodododo mitady anay mba tsy ho very zay, ary na zay efa tena tao anatiny izany onaona ny fahaverezana izany ary lasa tany ivelany vala, androany ianao amin'ny alalan'ny teninao dia miantso indray, mampatsiaro indray fa tsy mahasoa anay ary tsy mahapety anay ny miala eo amin'izay vala efa nofaritanao anay tsirairay avy. Miantsoantso ianao, aiza ianao ry zanak'olona, mba efa nifidy ny tsara va ianao, sa mbola variana
am'rendrarendra ny tany, amin'ny zava-poana, maninona ny tsy miverina dia ho velona ianao. Tsy avy dia nikapa ianao, tsy avy dia nampiasa ny sabatra ao ianao ka nanandringana, fa efa anao zany, azonao atao zany, ary efa nomaninao zahay hoe fa fahafatesana ny antambon'io te, fa ho ianao hoe raha eo mamelany helony fa tsy fantan'izay ataony. Dia namindra fosiny antra ianao, ary tena nandohalika mihitsy ka niteny tamin'ny ray hoe mba tsisy avelako very zay rehetra menao ray eo, fa avelao aloha mbola nisy zezika, avelao aloha mbola hananatra, avelao aloha mbola hitandy, fa ho avy ny andro mbola nitanterahanao ny teninao ihany. Nanaiky ilay raintsika ao an-danitra noho ny amin'ny anaranao, noho ny amin'ny rahanao, ka dia mbola tsy tonga ny farany satria mbola miala neniny ianao. Zany ny saorana ianao, ary zany ny ankalazana ianao, zokinay malalanay tsy mahafoy anay, na dia ao anatin'izany faharatsiny zany ary zay. Fa tena mpanotany Jesosy, kanefa dia amindranao fo. Ary tsy mba manetsy tadiny aminay ianao na mandatsy anay, fa ho ianao isaky miverina ianareo dia hiverina aminareo koa. Misaotra Rozoky, misaotra Tompo. Fanantenana ao anay zany, ary ny finoanay dia eo aminao mandrakariva, satria tsy mba mivadi-panekena ny Andriamanitra io, fa ho ianao hoe raha mitady amin'ny fonareo marina sy mahitsy ianareo dia ahita. Ary na iza ny tonga eto amin'ity fitoerany ity ka mibebaka, mifona, miantso ny anarako, iainao azy any an-danitra ary dia ahasitrana azy. Misaotra Jesosy. Fa raha tsy tanteraka anie zany, raha tsy manao an'izany anie ianao, ho aizy zay fa ny velona misy antenaina, fa ny maty tsisy ho tsarovana intsony. Ka amin'izao fahavelomanao izao indrindra no nitenenanao anay an'izany, ary zany no mahafaly anay, zany no mahatonga anay mbola midera sy miazakazaka manatona anao, ka miteny tsisy afa-tsy eo aminao ihany no mahatsara anay Jesosy, ary eo aminao no mahasambatra anay, satria misy fanantenana sy fahavelomana. Ary zany naresy lahatra ny Davida, ka nanao fanekempinoana lehibe mihezinezina, zay mba ataony eo anatrehanao koa ankehitriny, manao hoe sambatra ny olona zay voavelany elony sy voasarona amin'ny fahotany, sambatra ny olona zay tsy isain'i Jehovah eloka, ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany ao, ary mino an' Jesosy Kristy zanany latokana tompontsika, zay nitorotorona tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virgine, nijala nanapaka Ponto Pilato, nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainantsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka ankavan'Andriamanitra ray tsy toa, avy any avy tsara amin'ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, fiangonana masina manerana an'izao tontolo zao, ny fiombonan'ny olo-masina, ny famelan-keloka, ny fitsanganan'ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Samy iompo isika ao anatin'izany fanantenana sy finoana izany, ka ndeha ataontsika ny hira afaka nigadrako, maivana ny ziogako, anamafisantsika zany finoantsika zany, fa tena mamela ny helontsika Andriamanitra, fa zay rehetra efa rovotra teo amintsika ary dia nosoloa ny vaovao, ka le tanany mihitsy no namboatra atsika indray, nanavao atsika indray, mba hananantsika fiainana ao aminy. Afaka nigadrako hira 720 ao amin'ny firana fiderana.
Tanteraka amintsika tokoa ny famindram-pon'ny tompo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Aleloia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, enky ny voninahiny ny tany rehetra. Amen. Dia iroso amin'ny fandarana manaraka isika hipetraka isika. Dia miarahaba antsika rehetrarehetra manerana ny tany, manerana ny nosy, fa bonne fety mamandro any, maman chérie. Sady any an-trano any daholo nareo rehetrarehetra akaiky ny maman chérie daholo. Any daholo ny ankizy atao farany zay mafy mihitsy raha ankizy. Ary rehefa atao fa hoe bonne fety maman chérie dia tolony mba sofiny mihitsy ataovy bisou izy. Tsangana daholo are etsika kizy rehetrarehetra any atokantrano hatrany ampitan-dranomasina akaiky ny nendry, akaiky ny mama, akaiky ny lety, le isan'andro mikarakara, mame sakafo, manadio, mivavaka, zava-dehibe zany rakizy. Ka dia zao tsika dia teka mafy alohan'ny neny rehetrarehetra. Lasa ndretsika rehetra metra manao ny bonne fête maman chérie, ray roa telo any an-trano any, bonne fête maman chérie. Bisou. Das bisou daholo neny rehetra zay. Mahafaly aneny zany rehetrarehetra zany. Ry havana mijoro eto ankehitriny ho an'ny reny rehetra zay nanome zany tompo anareo ny teny tsara indrindra, satria tamin'ny herin'ny androany izy dia nilazany hoe mba ataovy ao anatin'ny fonareo rehetra ozy fa zaho aneka tena tianareo taloha tadidinareo iny. Dia nanao ny hira sarotra be mihitsy vao nahita n'ity hira ity,
fa nasiako ny hirahira eo masoko daholo a zay mahalalany hoe izaho tianao taloha ty fa hita ihany ny farany a misaotra an' Jesosy ity a mino afa efa nalefa foana tany amin'ny radio io dia samy mandray ny tononkiriny foantsika manao an'io mihitsy ny amin'ny herinandro ity tahaka natao tamin'ny herinandro teo fitiavana mandrakizay a nataony antatiana fitiavana mandrakizay tokoa ny tiavanao ary raitsy to tanany Jesosy mitendry sainy tety aby zany nefa lazaikinao zaho avy eo arinao tsy mamaly araka ny otako fa be fiantra ianao a sy mamindra fo fa tena faly mihitsy izy mitendra zany say tety zany ary efa tonga ny hoe tiako ianao mamika anao Jehova o sambatra tretrika fa manana anao andriko tokoko ianao ny mpiandry azy zaho satria izaho tia satria ianao a tia taloha ny azy io naverimberiny inefatra mihitsy a bitabitaka hatramin'ny tongony mihitsy sy ny tanany ariny lohany mamerimberina zany hoe izaho tia satria ianao a tia taloha zay zany nasiany nataontsika tsirairay avy any a tany tokantrano a tamin'ny heriny androany androany izy tompoko zao maray zao a dia nilaza izy hoe la zao izy ny tononkirany Solomona faharoa tononkirany Solomona zany moa aorinan'izy moa zany salamo de teobolana de pitoriteny de tononkirany Solomona faharoa tononkirany Solomona faharoa hoy izy ny ndeniny fahadimy atanjao amin'ny apembam-boaloboka ary velombelomy amin'ny poma fa marary-pitia zany izy marary-pitia zany a nasainy voaboasana mihitsy androany mba fa nahita olona marary-pitia ianao voan'ny fanainga lavitra zany tsy mahalala andro sy mahalala alina na avy ary ny orana hoany a tsisy raha vanina mihitsy fa ny mandeha any mandeha foana fa zay eleny tsy maintsy mahita azy andro any zany atao hoe olona adala-pitia tena adala-pitia zany a dia olona roa karazany roa nasain'i Jesosy a azavaina amintsika androany ny anankiray efa nasehoko anareo vehivavy ty nasehoko teto am-piangonana ty nasehoko nanao dododoolo a tany an-trano itsika rehetrarehetrarehetra hoe samiany mba manao le hira hoe mandroso Jesosy tonga so ianao e averimberina foana mandroso Jesosy tonga so ianao avereny hoe mandroso Jesosy tonga so ianao zay nanao zany tamin'ny fony dia nijoro vavolombelona na tany amiko tany ambrao a na tato am-piangonana fa ny anankiray a dia tena tora-kovotra nofo io le nofo manko no efa nilazain'i Jesosy tamin'ny heriny a fa ny andro Pentekosta izy aza miantso tsony ny fanahy masina fa izaho aneo izy fa ao aminareo e jereo ny teniko milazaiko aminareo hoe raha tia ianareo dia hitoetra ao aminareo a hiara-onina aminareo a hiaraka isakafo aminareo a tsy teniteny foana zany fa nampandrosany Jesosy tsika hoe tongava Jesosy hiaraka sakafo aminay betsaka ny tena ny salasala mihitsy hoe anykoa ve dia azo atao taony Jesosy inona koa moa zay sakafonay taony Jesosy inona koa moa zay tokantrano kelinay resaka be zany pastera fa nisy zay tena ninony zany dia nitongava ny tao an-trano fa satria ano anao hoe tsy zakanareo a
tsy mahazatra anareo no mahita azy matetika fa raha mahita azy ianao mpanao salama raha miteny hoe azatrenao soa maty. fa raha mijereny Jesosy fotsiny ianao tsy maintsy mikarapoka amin'ny tany ary tsy misy olombelona tafatsangana mihitsy raha jerevan'izany fa miorirana. Zany no ahitanao an' Jesosy raha iresaka aminao izy. Ary matetika izy maka endrika, na maka endrika mpitandrina, na maka endrika zazakely, na maka endrika kantrami akory aza. Ary betsaka niaraka ny sakafo taminy, io ny sakafonao Jesosy. Mandondona ody eny Jesosy. Raha Jesosy zao tranonay mihidy, raha Jesosy zao manana lakile, mandro so Jesosy krak krak krak, na io bara hazo bara vino azy amina pram torakovitra anao maheno an'izany, fa tsy zakanao ny fanatrena fa naka endrika daholo izy zazakely na mpitandrina na iraka na iza. Dia hoy sasany, ay pastera ihany tsy ianao koa mba mahasosotra. Ahoana zay hoy? Zay zany le nofony. Inona ny olanao? Zay hoy ny teniko. Kreny efa lazaiko amin'ny pastera maly reny. Pastera koa mba mahasosotra. Tsy niteny le olona, tsy nanazava. Fa raha noho ny any teny hoe zay raha tory atao aminareo. Dia tsy fantany mihitsy ny soratra masina hoe raha tia anareo olona ao aminareo hoe olona monina iaratory. Dia mikakakaka izy mivady hoe nelanela ray mivady zany pastera. Nametraka fanontaniana hony hoe inona ny tena tianao? Reny efa nilazaiko ny dady reny, tsy nenao koa dada. Zay zany nitselatra ohatran'ireny, varatra reny mipoka misy tao ohatrano. Zay vao torakovitra ny karapoka tamin'ny tany hoe Jesosy, ay ve Jesosy ny teto fa tsy pastera? Fona hoe fona, manenina. Dia izy amantsy azy mivady. Nareo ao olona adaly nomeny fotoana Jesosy amin'ny ray maraina ianareo, ray alina be. Dia nareo vady dia tsy mieritreritra ny hoe raha pastera tokoa zao ivoaka tokoa ve izy amin'ny ray alina? Manina tsy nijerena ny tomobiliny? Fa manina dia niteny foana hoe ka zay dada tena tsy nanapo mihitsy, tena fona Jesosy. Zay ne le fitiavany nefa tsy raha itsika. Ary ny sasany zay tena mampome be mihitsiny mandroso Jesosy tonga soa ianao, dondonina ny trano, mandroso tovolahy bogosy be mihitsy, tonga dia mipetraka eo nilan'ny madama. Fetiny reny manko androany, tonga dia izy le madama, hita mivadiko ry tia. Kisaka ihany Jesosy, tiako ianao, tiako be mihitsy, andeha horoako. Natosika mihitsy Jesosy hoe hita mivadiko fa aza manao zany, tsy rarahako Jesosy, zany tianao hoe zaho efa manambady. Pitika tselatra ohatran'ireny varatra reny izy, zay vao torakovitra Andriamanitra. Ay Jesosy nilaza fitiavana tamiko teto. Zany io tadiaviny aminao ndry vehivavy, reny malala androany, reny malala. Zany tadiaviny ianao, tsy raha iny mihitsy ianao na manambady na mananinona mana fa tia anao izy. Zay nambarany tena marary mpitia. Mitady anao aninona nefa mba te hiresaka aminao ny izy. Betsaka ny problema bro mandana ho amin'ny resaka amin'ny Jesosy ana amin'ny aretinao. Zay nandray an' Jesosy izy ianao naninona? Tantara amin'ny havana izy. Retsy
tongavan' Jesosy tao an-trano a tena ninona tena norokororoany a ny fiiny a tsy niraharaiko mihitsy zany vadiko zany fa za leneleny za manana an' Jesosy dia ny finy kokoa izy ny hiratra ny masoko a vozao zaza vovoan'ny coronavirus zao a ny tomany mafy tamin'i Jesosy a hoe za Jesosy a very araha maty io zanako fa lazaiko anao fa avy namiana azy a nitsangana ny zanako eo amin'ny andro alina io za fa saika torana mihitsy hoe maty ny zanako a niazakazaka ny zanako namiana tonga teo ne Jesosy rineny hitako le avy namiana anao izy Jesosy dia nakao amiko hoe avy namina anao izy neny dia nakao amiko hoe zany no manana ny Jesosy io mananirana ny sainao a tonga dia voavaly probleminao a tonga dia vita zany no manana azy zany mahatonga azy hoe lazao my vehivavy rehetrarehetra ozy ny reny rehetra fa tena marary-pitia tia resaka aminao fa tsy hoe ohatra n'le olona anankiray zay indray na zay ndreny vavolombelona anankiray dododo mandrosoa Jesosy ahoana ianao zay tomany ny Jesosy eo ambony latabatra tomany dia misy valopona sy ny soratra hoe tianao a mitsoka le raha matoa raha hitany vadiko ianao a lasa izy namanako soa tomany teo ambony latabatra teo Jesosy verina avy any izy netiny vadiny misy rangah ao olona dala lazay ny fa tia ahony izy nefa tsy fantatra fa nga za manambady roa ihany io rangah zay le mampalailo an' Jesosy te eona aminao izy tena mitady fitia aminao mihitsiny izy marary-pitia tsy sitran'izy tompoko vavy isany a raha tsy miteninareo vehivavy androano hoe Jesosy a tianao a eno izy arao zay lazainy fa zava-dehibe aminao zany raha misy marary io a ositraniny teniny zany a teniny zany raha misy olanao ovany mengavy ianao an-tanandroso mandoalika tompoko zany vehivavy zany androany raha mety ianao misaralo fandrina amin'ny vadinao androany raha mety andana milaza fitiavana amin'i Jesosy irao le irio fitiavana mandrakizay tokoa no nitiavanao ary ray dia ndeha mentoalika ndeha mandoalika ndeha metoraka aminy fa moa misy zava-mahagaga zay tsy hain'Andriamanitra va mahereza daoly a ny reny malala rehetra sotra tompoka voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any aleloia masina Jehovah tompony maro endrika voninahiny ny tany rehetra amen zay ary dia olaziana amintsika indray ry tompony anniversaire rehetra zay vao manao rakitra isika ny androany moa fetin'ireny dia misy tsy anjerina kizikely tsisy kizikely eto fa misy tsy anjerina kizikely zay nalefa taty dia anaovana tsy anjery ho an'ny ny ndreny ary misy fiarabana ihany koa nalefa ny pasteur Lindy avy any Canada dia hoenoitsika koa izay avy any Canada zay dia ay misy ray aman-dreny anao tsy anjeriko io zany eto ho atsika fa tsika moa tsy ho fanatry tavy dia isaorantsika an'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany ho faliana fiarabana an'ireny
je t'aime fort. Bisous. Le matin, me fait plein de câlins, m'habille et me coiffe, me donne à boire si j'ai soif, qui prépare des gâteaux, soigne mes petits bobos, qui raconte des histoires pour m'endormir le soir. C'est maman chérie, et c'est elle la plus jolie. À toi ma douce et jolie maman, avec ton sourire rayonnant que j'aime tant, pour ton amour infini, je te remercie. Dans ma maison, j'ai un trésor, mieux que de l'or, mieux que de l'argent, mieux que des diamants. C'est ma toute jolie maman. Aïe, chérie, tu m'as donné la vie. J'ai préparé ce cadeau que je t'offre aujourd'hui. Je dis mon amour, tu es là toujours. Mon frère, maman chérie. Merci d'être là tout simplement auprès de nous à chaque instant. Merci pour tes bras et tes câlins au sommeil comme au petit matin. Nous t'aimerons toujours d'un éternel amour. Bonne fête maman. Mon chéri, je t'aime beaucoup et je te fais un gros bisou. Maman. Tu es toujours prête à tout donner, toujours prête à pardonner, toujours la plus courageuse. Fête maman chérie. Simplement, j'ai cherché dans les poèmes comment dire je t'aime. J'ai trouvé des mots souvent bien trop longs pour mais oui, tant en fait maman. Et te dire je t'aime, ma maman d'amour. Bonne fête, je t'aime fort. Bisous. Ton enfant. Solo tena mitandrina sy ny birao fiangonana FPVM eto Kanada ny tenako a fa ny marabantsika rehetra minaran'i Jesosy Kristy Tompo ary mitodika manokana ho an'ny dada sy ny ankohonany ary ny fianakaviana rehetra noho ny fahalasany mama izay tsy hita fa indreny malalantsika ihany. Tsy hoe kory sanatria mamofo tamandry na mamendry fendro fa maha-olombelona atsika dia fantatra fa mafy tokoa ny fisarana manofo ary mahiray atsika ihany koa amin'ny Kristy Jesosy dia tsy mety ny sainay na dia tia lavitra be ty arany dia ialana tsiny raha zao fa afaka maneho ny fampiononana feno ho anareo izahay fa na dia efa fantatray ary matoky sy mino zahay fa efa mahery tokoa ianareo satria Jesosy efa akaikinareo ary araky ny fampahirezana sy teny rehetrarehetra izay nentin'ny dada dia efa fantatray fa efa mahery ianareo ary efa eo akaikin'i Jesosy tokoa mama. Betsaka ny fidoran'olombelona ny nofo rehetrarehetra renay aty avokoa zany dia faly izahay kanefa na mahazanaka anay dada dia faly izahay zanakao aty lavitra aty anompo mampahery ary ihany koa mamalagasy atsika dia misy fomba izay tsy hita maharatsy azy efa maelanelan'ny toerana moa zany dia efa lasa melohany fa mangina kanefa ny amin'ny mahiray atsika ihany koa raha mahazanaka anay dia mafaly anay FPVM Canada zany hoe solotena ihany
no hanolotra hira izay tiana indrindra atolotra anareo mianakavy indrindra fa ho anao dada tompo ampaherezo izahay zay dia mirary soa indrindra dia samy hotahiny Jesosy avokoa tsika dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Zahay solitena avy aty amin'ny fitandremana FPVM Marseille Bethesda sy ny FPVM Nice Côte d'Azur. Ndreto izahay mitondra ny teny fampaherezana ho an'ny Dada Randrenatoandro sy ny ankohonany zanaka aman-jafiny rehetra. Dada, zahay dia tena tianao, manohana anao mandrakariva ka dia tonga eto izay mampahery ary matsiaro anao mandrakariva na ambavaka amin'ny lafiny rehetra ihany koa. Araka ny tenin'ny soratra masina hoe farany mahereza ao amin'ny tompo sy amin'ny herin'ny faherezana, dia ny fahitanay anao mampahery anay sy ny tsikitsikinao sy ny fifaliana dia mampahery anay ka dia manohana anao ambavaka mandrakariva izay Dada. Dia mahereza Dada fa zahay eto foana manohana anao. Dia manao velomantsika rehetra izahay amin'ny anaran'i Jesosy, dia manoroka mamy atsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Veloma tompoko. Dia faly miarabantsika rehetrarehetra na dia toa adaladala ary tsika araka ny toriteny teo hoe misy ny reny adala dia atolotra antsika rehetra ity hira ity.
jua minirai ni fitahinate namiavaka di tananau banambitambi lamusindau pimbali ni tratranau fiuntananda naitaku fiadanana utaina mierineni reni retraretireni ivava aku mihitsy baure hatrany andanitra nyavelu manao rineni kateza sy haharitra satria eo ianao fiantana fitososiana fanikambo timbola kelimu no tena farafa uriana. Bonne fête, maman chérie. Ary amirapiratra lavitra no mitaotao vonana ny andronao ry tompony anniversaire. Ny asiandra manjombona aza dia ho tonga takany maraina. Atoky ianao tompony anniversaire satria misy fanantenana. Eny hijery manodidina ianao tompony anniversaire ka andry tsy amin'ny ayay dia ho tafandry mandry ianao tompony anniversaire fa tsy hisy anaitaitra ary maro no hita fisitraka aminao tompony anniversaire. Izany tenin'Andriamanitra avy amin'i Jesosy izany fa tsy avamiko no entina miarabanao tompony anniversaire androany. Fiarabana hafa mihitsy fiaraban'Andriamanitra rehefa miaraba ny zanany. Dia raha ilay nasoavina ozy ny tompony anjely fa ny tompo mombanao dia ho vakiana ampitiavana ampanetretena manakoako any an-danitra ny anaranao fa tononona ampifaliana fa fantatra Andriamanitra mombanao fa marary-pitianao izy fa ianao kosa marary ninona MD maladie d'amour-n'i Jesosy. Tiany ianao. Tsisy fanafodiny izany ety an-tany na ny pharmacie fa Jesosy ihany ny fanafodiny fity dia maneke mihaino ny teniny fa izy manasitrana amin'ny maladie d'amour rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rakoto Arivony Delicia Modesta tamin'ny 13. Andriaman'olotsoa finoana ianta heriniaina Ravelo Njanahary voangy Israel tamin'ny 26. Rakoto Narsoa Narindra sy Rakoto Arsoa Nancy 15 ans de mariage. Ravo Arsoa Félicie tamin'ny 15. Rabako Arvelo Saondra tamin'ny 16. Rasoa Lofonjanahary Dinasoa sy Rambelo Manonjalisona Entsoemé anniversaire miarabanao. Boré Michael tamin'ny 23 mars. Boré Entso Intensia tamin'ny 23 avril. Boré Maillet tamin'ny 18 janvier. Boré Léo tamin'ny 17 mai. Andriaman'olotsoa Sombony Yarina no Menjanahary. Rajona Setra
andranantenaina Élysée tamin'ny 35, Rasolofo manana Charles sy Randriampavany Augustine tamin'ny 30 mai sy tamin'ny 26 mai, raha ary malala Hélène tamin'ny 27 mai, raha ary Nirina Monika tamin'ny 28 mai, raha oly ary velo lalany anay mai tamin'ny 28, sitraky ny avo Davida Sarobidy 10 taona, raha Nambasoa José Alice tamin'ny 28-15 mangataka fahasalamana amin'ny fahatelo amby 20 taonany, raha velo Manatsoa Rondrony Aina tamin'ny 25 mai, raha koto Manatsoa Jean Alfred sy Razafindra Fara Oly Nirina 33 de mariage, 33 ans de mariage, Andria Masmanana Hortensia 23 avril avy any France, raha Panarivo de Mona tamin'ny 24 mai, raha Zerso Hélène tamin'ny 29 mai, 10 taona na mpandray, raha Zafina Toandro Lisette mai 27 taona tamin'ny 30 mai, raha Rivo Mitantsoniaiko tamin'ny 30 mai 1 taona, raha velo Manatsomboana Sadresy sy raha zay ary velo voahirana mariage tamin'ny 28 mai, raha velo Manatsoa raha Rivo Niaina tamin'ny 20 mai, raha Andriana Rasoa Marcel Nirina tamin'ny 9 mars, raha Andriana Rasoa Mity Loanne tamin'ny 13 avril, raha Andriana Rasoa Mikael Irina Enzo tamin'ny 24 mai, Andrianiaina Fanja Fenzo tamin'ny 1 mai 3, Andrianiaina Erika Tsioriasina tamin'ny 8-5 mangataka vavaka, Andrianiaina Rebecca Soafita tamin'ny 27 mai, Andrianiaina Ida Siasina mangataka ny FPFM 537 andiny voalohany sy faharoa sy fahaefatra, nomenjanahary fanomezantsoa fitahina 5 ans, Raoul Hervé tamin'ny 1er mai, Andriary Manatsoa Maandrienarivo Andoniavo, Ramana Maefa Asina Malalatina, Ramaro Sandratana fitahina tamin'ny 30 mai, Ramanarivo Malalatina tamin'ny 27 mai mangataka vavaka fa hiteraka ho tonga soa tsara vahiny, Randrianiaina Tsiky Mendrikaza tamin'ny 22 mai. Izay ny anaranareo zanak'Andriamanitra izay nitononana teto Androany, manakonako any an-danitra any dia hanao sakafonareo dia mba hatsovy Jesosy hiara sakafo aminareo. Raha ny eritreritro eto, raha ny eritreritro tsy te hame cadeau anareo fa le cadeau nytenen'ny pasteur teo le marari-pity anao Jesosy. Marari-pity an'izy ianao io izay Maria ankehitriny, any amin'ny Jesosy mifanafody nefa ho fanampy midesera, eno tsara le tenen'ny pasteur teo dia tadio any an-trano any fa mila kalain-kalay anao Jesosy dia maneke atao ny kalain-kalain be mihitsy. Dia zao ny cadeau omenanao tompony anniversaire rehetra, dia maiza mampiasa an'izany tompony anniversaire ny vatanao izay tononana manokana eto. Ao amin'ny Isaia 7:50 reketo am-ponao zany Isaia 59 zany androany, 9:20 dia vakiko ampitiavana be avy amin'Andriamanitra ho anao. Raha amin'ny anaran'i Jesosy, raha izao dia izao ny fanekeko aminao tompony anniversaire ho Jehova, ny fanahiko izay ao aminao tompony anniversaire sy ny tengo izay nataoko teo am-bavanao tompony anniversaire dia tsy alo aminao vavana tompony anniversaire, na ny vavany taranako tompony anniversaire, na ny vavany taranako tompony anniversaire, hatramin'izao ka mandrakizay o Jehova le marari-pity anao androany sy anio mandrakizay n'aiza n'aiza misy anao. Ny hira ataontsika dia le hira nytenenina teo hoe mahagaga le fitiavan'Andriamanitra antsika fa tsy mety ritra. Miteny fitiavana foana eto amin'ny altara eto dia variana mihitsy zasy ianao hoe Jesosy amin'ny fitiavanao marina misy ianao le alfa, ianao le mpanjaka ny mpanjaka, le mitianay hatramin'izay fa izay nitaotra manatio anao. Endreny amarony sonomeny ray ao ahy koa tompony anniversaire, ny haiko tompony anniversaire navotanao, ny heliko nofonoinao, eny raiko eny. Raha fotokoza tompony anniversaire ity zanakao vao avonjy re ka velombelomery, ny foko ho teranao iza tompony anniversaire, isaora sy anajanao a tompony anniversaire, anao vonina anao ny sitraka rehetra izay tompony anniversaire rehetra, zay rehetra reny rehetra koa eto androany. Bon anniversaire maman à toutes les mamans de la terre, bon anniversaire à vous tous et bonne fête maman chérie. 537 mangataka hitsangantsika mba hihira ho an'Andriamanitra mba hainontsika amin'ny voninahitra dia mangady ny hira voalohany sy efatra nataontsika
dia ataovy amin'ny mpitiavana an'Andriamanitra ny famarary antsika kaly Andriamanitra ao ambony ao. Miaraka ivavakantsika voninahitra ny ho anao ilay mpanjaka ny mpanjaka, le tompony fahefana feno lehibe dia lehibe any an-danitra any an-danitra any an-danitra any an-danitra tsy takatry ny saina ihany, fa nisy inona loatra ny tetỳ tany tetỳ no nidiny ianao nakaty aminay, te hitrano any anatin'ny tokantranona ihany na dia tsy mendrika ary izay, na dia mikorotandrotana ary ny fonay tsy izany ny jerenao fa tianao tsotra ao fotsiny izay tena tianao tsotra ao fotsiny. Te hisakambina anay ianao dia manakipy ny masonay ferme les yeux, dia manakipy ny masonay izay efa mivavaka marary-pity ianao aty aminay, fa mba fantatray ve izany hoe marary-pity izany? Raha ny olombelona samy olombelona dia mahay mitory fitiavana, marina ny tenin'ny pastera teo fa na dia avy ary ny ora na dia may ny andro ary na mangatsika ary na tsy hisy vola ary dia mifampitory fity daholo ny zanak'olombelona rehetra mifankatia dia manambady rehefa avy eo dia manana taranaka sy zanaka, dia misy renim-pianakaviana misy renim-pianakaviana mikorana mifaly eo tokantrano ao androany satria fête de mère androany rososona zany ny fety ao androany anniversaire sy bonne fête maman chérie chérie sérieuse pasteur. Raha nihira teo ny Jesosy dia mora irainy nisitraka ao rehetra, tena mifona Jesosy fa tsy vitanay zany, nisitraka ao rehetra tena be da be nisitraka ao, tianao ataonay fa nisombotsombo taka mivoatsinampy mba vitanay, ka zany taka nitsombotsombo fitiavanao anatin'ny fonay zany Jesosy mba kolokoloy mba tondrainao le ranao mba hamokatra mba ho tianao, mba ianao misy ny tena tianay ka ny fitiavana kely ao anatinay raha ny mitsizmy mandeha fa ny amin'ny torakafana ny amin'ny olokafo dia mangataka fonana aminao izay mba marina tena izay madio fona hitan'Andriamanitra dia diovy ny fony tompony anniversaire rehetra androany fonony rehetra mba hisy fitiavana miboiboikanao anatin'ny fona tsirairay avy ao. Dia Andriamanitra mahakakamainy zava-rehetra mampianatra anay ity ianao dia aza vela atahotra Jesosy raha ho avy any an-trano ianao raha alina na raha atoandro iray sakafo aminay fa manao karazana sakafo ao an-trano androany atoandro, fa niantsena neny maly niantsena ny raim-pianakaviana namoaka vola tany am-paosiny tany satria nomenao fitahina nomenao fahasambarana, misy olona koa nefa tsy mahavidy fa ny amoron-dalàna ambany tonelileny misy sakafo ankehitriny misotra amin'ny mangatsika fotsiny
fa izay zay ny angaranao ny tianao tsy naina mivoninahitra anao kory hoe misaotra Jesosy fa mimenao volana enyneny anaovana sakafo raha toandro any an-trano any dia mba tongavany roany alina araka ny tenin'ny pastera teo raha hitokam-pandrininy dia mba velan'ny dady izy mba hitokam-pandrina ireo fa ho avy ianao anampitamby azy ame an'le calin serment fort contre toi Seigneur. Amin'ny anaranao Jesosy nangatahako izany tsy ho feniko eto mivavaky ny olona tsirairay avy tompony anniversaire rehetra any an-trano any fenao amen'ny banga fenao tokotra le fa ty anay taloha ela be fa tsy nafantatra zany zay fa ny anay fitiavatena rehefa misy manahirana anay vao miantso anso anaranao zay mba misaotra kely anao zay rehefa avy misakafo ary zay tsy vitanay akory misaotra hoe misaotra fa voky fa maiky izay ny andeha hody sy anasa vilia fa androany dia misaotra anao sady Jesosy namanga anay teto amin'ny titorany tianao tamin'ilay ranandray mpitandro nampianatra an'izany hoe marary-pity anay ianao dia mba sitrano amin'ilay maladie d'amour zay Jesosy le maladie d'amour tianao le AMD tsisy fanafody any amin'ny hôpitaly na any amin'ny dokotera fa any aminao mba mio azany dolo ny vehivavy rehetra na ny lehilahy rehetra marary-pitiavana mba tena le fitiavana tena izy ny eo amin'ny ilany dia ilainao zany naranao maherina angatahako izany misaotra tamin'le hira teo Jesosy amin'ny tononkary sy ny tononkira nataon'ny olona rehetra teo dia anao ny dera sy ny aja voninahitra nio sy mandrakizay misaotra Jesosy eo amen. Ny tompoka dia misy avatra ny tompo menanareo vehivavy moa androany ny hira raika amby 700 mba jare kely tiandininy tena tiany ataonareo rehetrarehetrarehetra ty jareo tsara le ndininy fahatelo amin'ny raika amby 700 hoe izay sakaizanao Jesosy ampoko nosoa lay tiany ianao zany ianao lay sakaizany feno aravona lavitra manjo aizanao ahitanao an'izany ary asainy irainareo nareo isan'andro amin'ny herinandro tiana hoe zay rehetra ilaina hony anananao tokoa raha miaraka aminao mionona ny fo zay rehetra ilaina hony ananany be dia be nefa nomeny Jesosy zava-mahagaga mihitsy eo amin'ny nataony hoe tianao hoe raha tia ianao Jesosy avy rety ny problemiko fa be dia be ny olona efa nahazo vahaolana tamin'izany dia averimbereny hoe zay rehetra ilainao hony ananany avokoa da nametoraka any aminy dia ho hitanao ny fahamarinan'izany zao ary tsika anao rakitra voalohany sy faharozana ataontsika araka ny fomba mahazatra vita zay dia anyreny rehetrarehetrarehetrarehetrarehetrarehetra izay azo le androany amin'ny reny dia atokana ho an'ny W daholo premier étage efa betsaka mihitsy ny W sainga napriminy zareo ny akavidy dododolo moa dia ohatrany malaladalaka ao fa zany fijeriko azy eo amin'ny W raha be indrindra 70 ny W anankiray dia 4 600 000 francs W folo fotsy zany dia 46 000 francs 46 millions W folo ara roapolo dia 92 millions W folo zay dia zay azo rehetrarehetra amin'ny fête des mères sy ny fête des pères dia atokana daholo an'ny W zay sisa za mino fa zay sisa dia feno be ohatra zao premier rihana an'ity aty amin'ny rez-de-chaussée ambany indrindra ty ny eo amin'ny rihana voalohany koa zao ary dia mangataka tsika ny mpihirantsika zay sorana azy be debe fa sady mazoto ny tsara feo solo tena sampana rehetra dia atao ny rakitra zay manome ampifaliana no akasitrahana indrindra. Safira
Entoko dia ho anareo vehivavy amin'izay zao a tianareo Jesosy aza dino a androany izy no niteny an'izay fa hoe tena marary-pitiony izy hoe valy io fitiavana hony izy e androany any dia manao hoe tiako be na io masiny vadinao aza teneno izy tiako be nao Jesosy mihoatra ny vadiko dia jereo a ataovy amin'izay ny hira fa raika amin'ny fitopolo sy efajato izao ny faniriako manetsika ny fokosakaizanao mandrakizay dory lazao ny tompo zany fa tena faly izy meno an'izany e zay ny faniriako na inona miatra
na inona manjona mahazo daka na mahazo fitondry amin'ny vadinao sy ny adi-tsaina sy ny korotana, enao no anteninaiko io tantanany dia avidy Jesosy tano tantanonao ny diako tompo mamonjey, dia hitanao ny famonjen'Andriamanitra. Ny ndiny ny fahatelo nangatahany tompo mihitsy hoe mba hatonina antsika rehetrarehetra sy ny vehivavy izay sakaizanao Jesosy. Porokino soa marina zany hozy Jesosy, feno aravona lavitra manjo zay rehetra ilaina ho Jesosy ananany avokoa raha miaraka amiko ianao mionona ho azy any, fo sambatra ianao tretrika ianao ravo ny fanahinao taontsika rehetrarehetra zany mpitsanganana any tokantrano rehetrarehetra any ny ndininy faharoa sy andoniny fahatelo dia manomboka amin'ny fanaterana fanatitra zay ho an'i Jesosy nonony amin'ny bonne fête maman chérie. Tsangantsika rehetra. Faniriako maletsika ny fo usakaizana matraky zatoria inona miasa na inona majo ianao no antenatra itantanany Jesus tano aue tantano e tantano nao idikutu umabute zay sakaizanao Jesus no ambokiso feno aravuna sinavisa majo zay rehetra ilaina ananana toko raha miaraka aminao miaraka aminao miolona ny fo sambatra Jesosy tresika kokoa ravo ny fanahy tononanao miso. teka ho an'ny tompo mafitsika misaotra Jesosy amin'izany misaotra voninahitra ny ho an'Andriamanitra reriany. Alleluia. Masina Jehovah tompony maro endika voninahiny tany rehetra. Amen. Petraka sika rehetrarehetra anao rakitra daholo zao ny reny rehetrarehetra any tokantrano aterina amin'izay manomboka raha-pitso alatsinainy io dia ary todododolo hoe voatrina ny vitan'ny reny rehetrarehetra atokana dia ho an'ny dablodododoolo zany fahatsiarovana hoe reo ny vitan'ny reny ho tahaka izany koa zay ho vita any amin'ny ray fête des pères afaka ray volana. Saotra tompoko. Fitiavanao
fitiavanao tompo babao tenaba pujatsarana anila kwatsani nangidina manilati kinatuma ani niutaku nefavoavela nichusaku tinisitavela ujuvinawa ulubanawa isau fitiavana Pamuzi maheri bitsitu biteri sinamelayo veri Namu zingayu simula tenayu yang lalui raju Niutaku tefavoavela nichusaku tinisitavela nujuvinawa ulubavawa isau fitiavanyana fitiavakyana kuyana nalulutshanalo wana paurina sinapitsalina utsaluna vachakisa babu ni fitiavanao tumpon babao tenaba punya saranao simanya menina venufitaila vicesi dia misaotra an'Andriamanitra rehetrarehetra afaka nanatrika izany fotoam-pavahana fetin'ireny zany ary mivavaka mafy tokoatsika ho an-tany sy ny firenena mba araka ny teny tompo fa ny ravany tanteraka izao ny coronavirus mba hivavaka amin'izay ny fiangonana saotra ny tompontsika zao ary dia anotritra ny rakitra ho an'ny tompontsika sady andray ny tsodrano azadino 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 izao tenin'ny tompo zao ao amin'ny tononkerin'ny Solomona faharoa ilay nomeny antsika teo tononkerin'ny Solomona faharoa ny andininy fahafolo zay no maranantsika amin'ny fotoanandroany marary-poteony izy dia hoy ny andininy fahafolo hoe ny teny malalako ka nanao tamiko hoe mitsangana ry tompo vaviko vavy avako ry tsara tareko ka andeha ary avereny hoe mitsangana ry tompoko vavy avako
ry tsara tarehy ko ka andeha ary. Izy anio no miteny zany tsara tareo natrehan'Andriamanitra. Voninahitra lehibe ne zany raha maty ianao rehefa raha dray da tonga da iatsapazany fotsiny velomaritany. Tsara tarehy andeha ary. Hitantana anao mihitsiny izy minoany zany ianao. Tsangana amin'izay ary tsika mamiko indrindra anao Jesosy fampiainy vavaka. Sika rehetra sotra Jesosy, sotra Jesosy, sotra Jesosy. Ny vavaka tokoa ianao, ny asa tokoa ianao. Kely sisa Jesosy ny valana retiny eto aminay. Tananao mahery nanao zany, fitiavana nanaovanao zany. Ankehitriny fa miazakazaka anao hamina ny tokantrano tsirairay avy. Rava tanteraka izao coronavirus izao Jesosy. Zay ny vitanay, vitany rehetra ny reny. Marika ny fitiavana anao Jesosy. Taio reo mehery, me fahasalamana. Trotroy mihitsy androany Jesosy eo. Fiino mafy ary omeo azy zay rehetra iriny ny fony. Voninahitra ne ho an'Andriamanitra rery any. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro endrika vonina ny tany rehetra. Amen. Raisotsodrano. O Jehova tompony maro, aza matahotra ary aza merikerika foana. Zany Jehova Andriamanitra ao. Mitantana anao amin'ny sandro mahery ny fiadanako sy ny heriko rehetra aho. Zano Andriamanitra ao, zanako ianao. Ho avy aloha aditiko ihany. Ary hatramin'izay niarahanareo tamiko izay o Jesosy, moa nisy nahory ianareo va, ary mbola tsisy ahory ianareo. Zay ny tenin'ny Tompo ho anao androany. Anodera ny aja, vary ny voninahitra mandrakizay ry Tompo. Amen. Ataontsika amin'izay ny hira fa raika amin'ny 370 engane ka ombanareo Jesosy ianareo manangatanana makaty aminay izay manangatanana aminareo dia ho hitanareo ndray fa Jesosy miaraka amintsika foana ary ho hitanao fandresy isika amin'ny coronavirus. Sangatanana engane ka ombanao Jesosy anaty seana sava
tanteraka tokony zany amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen. Voninahitra ne ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina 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 Jehova tompony maro benika voninahitra tany rehetra. Amen. Dia samy maherezandray tompoko ahita fiadanana ahita fiafaliana dia hijoroana ireo vavolombelona amin'ny androany hoe tena nahita ny tompo tokoa aho na ny alarobia na ny amin'ny lahady. Ny amin'ny alarobia zao aza adino fa fisotroana ny rano Jesosy ary za mino fa hisokatra amin'izay ny fiangonana satria ao Jesosy mpiainy vavaka miaraka amintsika. Mahereza dolo tompo. Ciao, a ci sei, si navellano i
tomanga hieno ave ianao ity misy teny kely tiako atao aminao dinidiniky ny mpivady resatresaka fatiady kalma fotsiny faty ampisentoatranao etoariny teninao rerysafondraso aza tao lavanoatra fa sao makara riando raha lava mantso no miteny olo very tokony soe fizao raha teko ane mbola manako anao tatoato zay rakoto misy fiovana tsikarotro taminao hitany piretanana isan'andro te alipody indrandray aza tsy tafody fa inona no mazo anao manontany madamo tena marina mihitsy izany ry madamo raso somarina tisatisa ny fiarantsika roa taloha ianao tena tsara zao ianao efa soarasoara tena hitako normal na le fodiko al handray satro favanao ringa ity tena manoty avanao ranodotopity ianao tsy mody ratsy mamo manitsakitsaka tokatrano izany fenao no milaza fa hoe normal orasoa fa ty malalato atrany ianao mariny zany isy zavatry indraindray atao no tsy sakako ihany exitina minaonaona vazavaza tsy ahotsy ahoana sao ne raso olombelona fa tsy ako karakoto indraindray tena mariny zany fisakoane tonga saina matsapany zany fisako no mafataro fisatina masaro piaro ifodina oaliny rakoto batsaro sao aronola zaiko anao madamo raso tsy aleve mba ifanaraka amizay tsika roa aoko zay reny adiady eny rana amin'ny mpivady andriamanitra nobolo avina tapolo orakoto a have ianao mbola misy fitiavana ihany tena faly be faly toko mare an'izany handao arizato